Pentecosta, ny Pentecosta dia tsy fahatsiarovana fa ny Pentecosta dia fiainana isan'andro. Izay indray ary nijerentsika ao anatin'ity video ity a, ka manasanao anaraka an'izany hatramin'ny farany a, aoriana ny générique. Faly miarabantsika rehetra tompoko a, tonga soa ao anatin'ity video vaovao ity a, ny mpanomponao narendra famonjena rakotony irina no miaraka aminao eto androany. Hoy asan'ny apôstoly toko faharoa andininy voalohany amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe misy lohateny kely ery ambony ery hoe ny nilatsahan'ny fanahy masina tamin'ny andro Pentecosta. Ary noho ny andro Pentecosta dia teo amin'ny fitoerana iray izy rehetra ary nisy eo tonga tapoka avy any an-danitra toy ny rivotra mahery ny fofofo ka nanenika ny tranony angonany. Izany hoe rahatsorona dia izao mitaky fanahy masina isan'andro isan'andro, mitaky Pentecosta isan'andro isan'andro ny fiainantsika. Hitantsika Petera, fa Petera efa apôstôly, efa mpianatry ny tompo nefa mbola navita nandahan'i Jesosy iny telo any. Fa izao nefany, rehefa nilatsaka ny fanahy masina tamin'ny andro Pentecosta toy ny rivotra ny fofofo dia nanomboka nitory teny izy ary telo arivo ny olona indray mibebaka tao anatin'izany. Hitantsika hoe Andriamanitra mahay manangana olona tsinitsinina ho lasa mpanompon'Andriamanitra. Fieritreretinao anao hoe olona ohatra azy hoe ho atsangan'Andriamanitra? Eny tompoko, Andriamanitra dia mahay manangana olona tsinitsinina, olona tsy azo antenaina ho lasa mpanompon'Andriamanitra. Tahaka izany ihany koa Davida. Davida dia olona tsotra, olona negligeable. Ny fanalahidin'i Davida dia ny fanahy masina ary izay nahatonga anazy niteny hoe aiza manara ialy ao anatrehanao, aiza manaisitra ny fanahinao masina ato amiko. Fa hitantsika fa olona tsotra Davida fa avy eo lasa mpanjaka izy ary na efa mpanjaka ary izy nanana izy azy dia tsy niala tamin'ny fanahy masina fa nikonekte tamin'ny fanahy masina foana. Raha tsorona izany dia izao isan'andro isan'andro rasianao a dia mila ny fanahy masina foana. Fa rehefa tsy eo ny fanahy masina dia possible hivadika olona hafa mihitsy ny isika. Rehefa niditra teo Jerosalema Jesosy tamin'izany dia ozy izy ny olona hoe hosana hosana ho an'ny zanak'i Davida. Fa renolo ireny ihany a tsisy firy andro taorianan'izay hoy ilay olona hoe omboa izy omboa izy. Possible hivadika olona hafa mihitsy ny isika rehefa tsy manana ny fanahy masina. Raha sitraka ao a dia manasanao iaraha hivavaka iaraka aminy. Fanahy masino mila anao ny fiainako. Androany mety mafana fo fa rehefa tsy misy anao possible hivadika olona hafa. Tsy amikery nefa na mitanjaka fa mila anao ho fanahy masina. Fantatro fa tsy ampiny maha kristianina fa mitaky anao ny fiainako. Sokafako anao ny foko, ny fiainako, fenoy anao aho, mila anao aho. Tsy te hiemotra, tsy te ho variana, tsy te hiverin-dalana. Amen. Misaotra anao nanaraka ny video hatramin'ny farany a. Dia raha nahafinaritra anao ny video a dia aza misalasala milike a, commente a, partage a. Manasanao isabonina amin'ny pejy a na atao amin'ny Facebook a na atao amin'ny YouTube a. Mamefotoana antsika amin'ny herin'io 12 ao indray a. Velomatoko.